fahagagana maro fa tsy hoe ny fahagagana fotsiny sy ilay sombintsombiny araka ny lazaiko teo tiako averina hoe miaiky daholo fotsiny io zavatra antenaintsika sy andrasantsika io, miaiky ny amin'ny zavatra nomanin'Andriamanitra ho anao. Amen! Raha azontsika izany dia hanao isika ilay zavatra irin'ny Fanahy Masina fatratra mba hahafahany mampipoaka ny tena maha lehibe azy. Amen! Aleloia! Azonareo ve ilay izy? Ny suffisance omeny anao maimaimpoana. Izay ange mampety amin'ny fiainantsika rehetra io, mahazo taratasy ihany ianao na atao ara hoe tonga teto tsisy taratasy. Azafady miteny an'izany aho, tsy akory miteny ratsy an'izay tsisy taratasy. Za koa tonga teto nisy fotoana tsisy taratasy. Nanambady an'io vadiko io fa tsisy taratasy intsony. Tiako tenenina hoe tsisy mahamenatra izany ary aza tafintohina rehefa miteny mikasika ny amin'izany aho. Raha ny ampihinana fotsiny antsika sy ananantsika tomobile iray, micro-ondes iray, frigo iray, kiraro 50, akanjo 40. Eka hoa! Ka na ny be loatra aza ange omeny ny dikany e! Zay le dikany, na ny be loatra aza omeny. Azontsika ve le apetraka? Fa ireo fatratra le fanahy masina e, ahoana moa le fanahy masina zany isan'andro de ohatran'ny mahatsiaro ankilabao. Ireo fatratra ilay fanahy masina e, tiako fanahy masina e, tena mba enao manapaka sy manjaka. Tsika io midradradradra hoe il est capable ahoana le hira? Il fera. Tiantsika rehetra miventiventy il fera, il fera, il fera. Fa tsy hainao ny tohy an'ilay tenin'Andriamanitra. Efesianina toko fahatelo ny andininy faharoapolo, Il fera mihoatra noho izay heverinao sy angatahanao araka ny inona? Tsy araka ny fangatahanao, araka ny hery miasa ao anatinao. Mitovy fatra amin'ilay hery miasa ao anatinao. Araka ny hery miasa ao anatinao. Hanome anao mihoatra noho izay heverinao izy. Izay ilay no mahatonga anazy hanome be loatra. Manome anà kiraro be loatra izy. Manome anà akanjo be loatra izy. Amena izy io, tsisy olana aminazy, be loatra ny amena. Tsisy olana. Fa misy zavatra, azonareo ve? Ny suffisance ameny antsika maimaimpoana izany no tena tiako lazaina. Fa ilay abondance, azonareo amin'izay ve fahasamihafana? Mila fatra hafa. Mila fatran'ny heriny hafa. Azontsika ve ilay fipetrany? Izay ilay izy. Aza mionona intsony fotsiny hoe nihinana trondro aho fa nahazo trondro, nitsena trondro aho. Mihaino hoe ahoana moa izaho ity no tsy mbo hianatra handeha hanjono. Hafa indray ilay tantara eo. Izay anie ilay zavatra tiana apetraka e. Irio ilay Fanahy Masina. Ilay mpanao fahagagana. Ilay mahay ny zavatra rehetra. Hitanareo izany? Nijanona teo daholo ny ankabeazan'ny mpino teo amin'ilay stade-n'ilay hoe nateraka indray. Mandray valim-bavaka. Mandray fitahiana fiainana andavanandro dia nilamina teo ny rehetra. Ka araka ny lazaiko teo na ny tsy mpino ara na ny ratsy fanahy ara ameny ny masoandro, ameny ranonorana milatsaka, ameny any zavatra hitanao ho feno ny paosy, hozy Monsieur Ramampy. Marina anie izany. Irio ilay Fanahy Masina. Ilay Fanahy Masina. Ilay Fanahy Masina. Omeny maimaimpoana izay rehetra mangataka Aminy. Tsy misy fetra ny fanomezany amin'ny Fanahy Masina. Aoka ianareo ho fenoina amin'ny Fanahy Masina. Aza mampalahelo nareo ny Fanahy Masina. Amen! Ho raisintsika anie izany hafatra izany, dia hitady tokoa isika ny fahafenoan'ny Fanahy Masina. Dia hangetaheta isika ilay feno ny Fanahy Masina. Dia haniry fatratra isika.